Leraba tompoko lafinatra tompoko vavy ankafalinina atrano arabanantsika indrindra amin'izao farany taona 2020 sy 2020 izao. Ao anatin'izay ihany koa no anoranantsika ny vaovao mahakasika ny mety tetry ny andro ao anatin'ny 3 andro manaraka ary indrindra vaovao mahakasika ny rivodoza. Ao anatin'izay ary vaovao mahakasika ny rivodoza izay dia araka ny hitantsika amin'ny sary dia misy ny vaovao izay omenantsika ohatra raha tamin'ny manodidina ny 4 ora ka hatramin'ny 5 ora ariva teo zany dia nahafeno ny fepetra marivodoza anazy ilay tangoron-drahona izay hitantsika na Raimaso atao amin'ny lakandranon'ny Mozambika. Zany hoe Alvarono anarany tempête tropicale modérée zany no isokajiana azy amin'izao fotoana izao. Any amin'ny 770 kilometatra andrefana somary avatra andrefan'ny Morombe no nisy ny fohibeny tamin'ny manodididina ny amin'ny 4 ora ariva ateo raha ny rivotra miaraka aminy kosa hatramin'izao tsika amin'izay zao dia 520 kilometatra isan'ora ny tafiotra tafakatra hatramin'ny 70 kilometatra isan'ora. Ateto aloha dia mikisaka miadana miatsinanana somary atsimo-atsinanana atrany itya rivodoza itya amin'ny hafainganana mpandeha 12 kilometatra isan'ora ary raha ny tombatomba antsika kosa dia mipaika morotsiraka moa zay any amin'ny rapitso tolakandro anoany eo anelan'ny Belle-sur-Mer sy Toliara 2. Makasika zay rivodoza izay ihany dia misy koa araka zany ny filazana manokana mifandraika amin'ny fidirany antanety izay zany hoe ny filazana loko mavo dia ho an'ny faritra Morondava, Manja, Morombe sy Toliara voalohany sy faharoa izany. Tokony hampiatra ny filazana mifanaraka amin'izay zany ny toerana voalaza teo ireo. Ao ihany koa ny filazana miloko mavo amin'ny resaka abetsahan'ny rotsakorana ho an'ny faritra maromaro izay dirany antanety sy olalovany moa mandrapivoakany any amin'ny ranomasimbe Indiana dia Iorombe Atsimatsinanana Fitovinany no région tratran'izay ho an'ny distrika kosa dia Morondava, Mahabo, Manja, Morombe, Beroroa, Ankazoabo, Sakara, Toliara voalohany sy faharoa, Betioky, Benenitra, Betroka ary Ambalavao. Makasika ny tetry ny andro amin'ny ankapobeny kosa indray dia araka zany ny fisian'ny rivodoza atao amin'ny lakandrano Mozambika aty aloha ny tena andrafitra ny mety ho tetry ny andro misy ny oram-baratra izay manaraka amin'iny izay ataontsika hoe rambo mifanaraka amin'iny dia betsabetsaka kokoa ny rotsakorana zany amin'ny araka ny ambara teo amin'iny tapany atsimon'ny nosy iny saika manerana nosy ny orana amin'ny ankapobeny. Jerentsika amin'ny antsiperiany avetrany izay ho an'ny rapitso maraina zao dia araka zany dia misy ny oram-baratra amin'iny motsiraka efa nosiny motsiraky ny faritra melaky Morombe, Menabe ary tapany avatry ny atsimo andrefana aty amin'ny atsanana ihany koa ny vatovavy Fitovinany sy Atsimatsinanana dia ahitana orana motsiraka analanjirofo ary aty amin'ny faritra Sofia manodidina ny Nosy-be iny sy Antala ihany koa. Ny ankoatr'izay kosa dia andrahona aloha amin'ny ankapobeny fa mety misy tandrivon-drahona kely miserana noho ny fisian'izay tsy ho drivotra avy any avaratra andrefana izay. Tolakandro kosa indray dia ny manerana ny nosy no misy orana rankotroko izy amin'ny faritra sahatsasany ho betsaka kosa amin'ny faritra sahatsasany amin'ny tapany atsimony nosy iny. Miaripana voavinavina ho an'ny rapitso dia manodidina ny 20 degré Celsius mafana indrindra aty amin'ny avoatany motsiraka atsinanana 7 ka hatramin'ny 3 aty andrefana ny latsaka 3 aty Morondava aty ary 2 aty Toliara aty raika amin'ny 3 kosa aty Maintirano aty. 5 degré Celsius mafana indrindra manerana nosy dia Mahevatanana sy Mahajanga aloha no ahitana izay. Toy ny toetry ny andro ho an'ny talata kosa indray dia mbola mitoetrano ny orana amin'ny ankapobeny any aty amin'ny faritra voatany sy ny aty amin'ny motsiraka voany atsinanana mahazo ny faritra Melaky sy Boeny sy ny faritra Sofia iny. Maimaina kosa aty amin'ny manodidina faritra Sava aty sy aty amin'ny atsimo andrefana faritra Androy sy ny tapany atsimo faritra Anosy aty. Makasika maripana voavinavina ho an'ny talata dia mbola 20 ka hatramin'ny 20 mafana indrindra aty amin'ny faritra avoatany motsiraka atsinanana dia 20 ka hatramin'ny 30 efatra amin'ny 30 kosa amin'iny motsiraka andrefan'ny nosy iny zany efa manomboka miakatra zany maripana ambony indrindra raha toa ka 7 amin'ny 30 mafana indrindra manerana ny nosy Mahajanga no ahitantsika izay. Amarana ny toetry ny andro any alarobia kosa indray dia misy hatrany ny tandrifon-drahona aty amin'ny avoatany aty amin'ny faritra atsinanana sy vatovavy Fitovinany Atsimatsinanana ary aty amin'ny tapany atsimon'ny faritra Menabe iny tapany avatry ny faritra atsimo andrefana iny. Misy toraka zany koa dia misy tandrifon-drahona mety anakotroko hatrany ny faritra Sofia sy Sava ary Diana iny fa ny ankoatr'izay aloha dia efa andimby ny rahona sy ny masoandro.
Mari-pana voinavina ho an'ny alarobia manodidina ny 7 ka hatramin'ny 30 miverina mafampana hatrany aloha ny aty amin'ny afovoantany ny motsiraka atsinanana 20 ka hatramin'ny 4 degré celsius raha toka 2 ka hatramin'ny 9 aty andrefaninnosy aty mafana indrindra dia 9 degré celsius any amin'ny faritra varatra andrefanino tena ahitana izay makasitraka anao ary nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasanao hatrany anaraka an'izay vaovao makasika ny mety ho toetry ny andro izay mba hosoroana ny loza mety ateraky ny abetsahany trakorana indrindrandrindra dia mirary fety sambatra ho antsika ary samy notratrany raha mety somaraina indray dia veloma tompoko